Besoin d'infos? Un CIV Radio. Makasitraka anao tompoko lasy tompoko vavy manaraka ny radio antsiva amin'izao ny fotoana ny fampalalam-baovao menanao vetrany azy ireo lohateniny vaovao entina mandritra izany. Nitondra fanazavana ny lehiben'ny etat-major general ny tafika malagasy fa fanomanana amin'ny fiarovana amin'ny fahatongavan'ny papa no natao tetsy mahamasina tamin'ny fampiasana helikoptera mpanamory avy amin'ny fiarovana ny papa sy ny avy amin'ny tafika malagasy no tao anatiny izay helikoptera izay. Androany kosa no niakatra fampanoavana ireo mpanao gazety miisa telo momba ny fanelezana vaovao momba izay helikoptera tetsy mahamasina izay. Fa kandida iray hatramin'ny anio no nanatitra ny taratasy filatsahakofidiana ho ben'ny tanàna eto Antananarivo renivohitra teny amin'ny OVEC Nanisana. Isaky ny diosezy kosa no mamoaka ny vokampanadinana CEB katolika raha nitatitry ny dinec. Anio no manomboka ny fanadinana bakalorea katolika fanadinana manokana ataon'ny sekoly katolika. Alatsinainy faharoa ny volana septambra taona 2020 miaraba tompoko lasy tompoko vavy ary manasanao indray anaraka ny vaovao eto amin'ny radio antsiva amin'izao namana Tahiry Ramilinjatovo, eo ihany koa ny namana Patrick Rakotonirina no mikirakira ny lafiny ara teknika amin'izao atoandro izao, ny namana Anik Raherimanana Michel Laralbera anolotra ny matoam-baovaontsika amin'ity. Arak'izany dia manolotra ny araba ho an'ny mpiaino indray isika Michel Albert amin'izao fiandohan'ny herinandro izao. Fotoana moa izay anaranao ny editorial na ny matoan-dahatsoratra eto amin'ny radio antsiva izany. Araka ny lohateny samihafa moa izay naroso teo dia mitana tokoa ny sain'ny mpanara-baovao ny zava-misy eto amin'ny tanàna Antananarivo renivohitra. Ny fepitaom-piasana na ho an'ny ben'ny tanàna na ny olom-boafidy moa na iza na iza raha ny tokony ho izy izany Michel Albert dia tokony farana foana ao anatiny antsoina hoe fahamendrehana izany. Inona moa titsika ambara fa vo maika tsy manome rariny ny ben'ny tanàna ankehitriny ny zava-mitranga hatramin'ny farany herinandro teo. Ny ben'ny tanàna moa dia tokony alala aloha ny vaovao rehetra mitranga eo amin'ny tanàna izay hiadidiny mialoha ny anaova ny fanambarana na koa andava ny fanapa-kevitra mety ho raisina. Izany hoe ny vaovao rehetra hatramin'ny lehibe ka hatramin'ny kely indrindra dia tokony eo ampelatana ny ben'ny tanàna avokoa. Tsy mampino antsika loatra Michel Ralbera raha toa ka tsy fantatry ny ben'ny tanàna ramatoa Lalaora Valomanana fa hisy helikoptera hisidina eny Mahamasina miomana amin'ny mety ho famonjena fona maika ny paparay masina raha tantia rasanatriavina ka mitranga tampoka ny loza. Izy raha teo dia manana ny fandaram-potoana eona amin'ny religiozy sy ny pretra etsy amin'ny Saint Michel izany. Efa tonga mihitsy moa teny amin'ny commune ny solotena ny nonce apostolika eto amintsika nangataka an'izay fiaraha-miasa ary koa nilaza ny fandaram-potoana tamin'ny ben'ny tanàna. Noraisin'ny mpitantana moa ny ben'ny tanàna ho karazana fanerenana forsinina mitatitra andro sinoa ny helikoptera izay nisidina tamin'io fotoana io ary ny tena atsoina indrindra zany Michel Ralbera ary sarotra ny manarina azy dia ny fanambarana ofisialy communiqué officiel avy hatrany dia nataony ny ben'ny tanàna nilaza moa izy fa tsy lara-pamehana ny fanamboarana ny kianjany Mahamasina ry tsy tokony atao izany fa misy ny lara-pamehana hafa ary notsindriny ty communiqué ty mihitsy fa ny ben'ny tanàna no manana fahefana andinika ny tetikasa rehetra tokony atao eto andrenivohitra dia mitanisa moa andreo karazan-dalana samihafa ny commune Antananarivo renivohitra rehefa nanambara ny fandavany ankitsirano zany ny fanamboarana ny kianjany Mahamasina dia ny elo moa ny fanambarana Michel Ralbera maro no tohana tafotoana midika fa tsirarahinny ben'ny tanàna aloha zany ny fisin'ny filoham-pirenena fa efa fanjakana kely ny commune ary esakilan'izay na tsy tia
fanatanjahantena ny ben'ny tanàna dia tsy tokony nanambara tamin'ny mponina fa atsilaram-pahamehana ny fanamboarana ny kianja. Efa ambany verimberina teto amin'ny radio antsiva ity resaka ho ataontsika manaraka ity Michel Ralbera, satria ny mahatanàna ny tanàna moa, izany hoe ny mahafokotanina ny mahakommune indrindraindrindra, dia farafakeliny misy ny lafinjavatra na teboka telo tena mahatanàna ny tanàna anankiray. Ny mahakommune, ny commune zao dia ny fisiny hoe lapan'ny tanàna, andraisana fanapa-kevitra sy ny teny rana ary azadonoana fa ny azakazaka nanamboatra ny lapan'ny tanàna dia tsy Analakely Andriamatoa Andry Rajoelina voatafiditra ben'ny tanàna. Misy dikany izany eo amin'ny hoe tokony hisiny ny lapan'ny tanàna eo amin'ny commune anankiray, fa eo koa ny tsena ifamezivezena sy fionan'ny mponina eo amin'ny fiariana sy ny toekarena. Tena ilaina izany saingy sy tahaka ny endriky ny tsena moa ankehitriny fa ny misy amin'izao fotoana izao, tsy izay tsena hoe ifaneraserana ao anatina fiariana tokony ho izay fa gaboraraka natao tsena atrehany ambony trottoir. Fa ny lafinjavatra fahatelo efa noresantsika Michel Ralbera hoe inona no tokony atanàna ny tanàna anankiray, ny commune dia ny kianja izany. Zava-dehibe tokoa ny fisian'ny kianja satria anaovana an'ilay resantsika teo hoe fanatanjahantena ary ampirisihana ny mponina indrindraindrindra ny mponina rehetra mba ho salama sy tomady ary avitrika. Tsy misy adefitra izany tokony atao mikasika an'io, ary ilazantsika teo moa fa tena diso ny ben'ny tanàna nanao fanambarana fa tsy laharam-pahamehana ny fanamboarana ny kianja. Fantany ve izany hoe fantatra ramatoa Lalao Ravalomanana ve inona no reaction ny olona, ny tanora, ny ti fanatanjahantena rehetra manoloana an'izany fanambarana nataondry ramatoa ben'ny tanàna izany? Moa ve tsy voaingana tsy nisy tahakan'izany ny fiarahamientana goavana momba ny fandresen'ny barea, fiarahamientana mbola tsy nisy tahakan'izany nandritra ny fahafantara ny vahoaka malagasy rehetra fa nandresy ny bare tany amin'ny kanina indrindra moa fa ny teto andrenivohitra, ary atao anatin'izany moa no nilazany filoham-pirenena fa dia amboarina manara-penitra ny kianjan'ny Mahamasina. Ny antsika teto nefa ny zava-misy rehetra satria dia nidininy kommune tamin'ny rojo vy ny vavahady tsy navelanitra ny mpandraharaha anamboatra azy, ary mba hisiny karazana ataontsika mihitsy hoe fiantsina na provocation dia nolazaina fa mitady petraka ambolehtra eo amin'ny kianja ny helikoptera hitondra an'ireo mpanamboatra ny kianja. Fantany tsara nefa inona no hiraka ataon'ny helikoptera, izany hoe Michel Ralbera, sarotra dia sarotra ny toerana misy ny ben'ny tanàna ankehitriny. Voalaza moa fa anao bilan izy amin'nyity herinandro ity tamin'ny zava-bita ny tao anatin'ny efa taona, saingy efa rava tanteraka izany noho izay antsontsika hoe ampopo diso toerana izay. Na tonga ny fifamafahoana teto amin'ny firenena dia misy moa ny vaovao izay tsy nambara tamin'ny malagasy manontolo ny tahaka ny hoe inona no zava-misy marina mikasika n'ity helikoptera ity, satria raha nambara dia efa niresaka tamin'ny ben'ny tanàna sy ny kommune Antananarivo renivohitra ny nonce apostolika solotena ny papa ray masina eto Madagasikara ny maraina, izany hoe tokony ho efa fantatra saingy tsy nambara tamin'ny vahoaka kory izay vaovao izay fa ny fanakanana n'ireo sinoa izay nikasa hiditra ao Mahamasina, izany hoe misy lafinjavatra roa mifanandrify izany anekarerimanana tao anatiny ny raharaha te tsy Mahamasina iny. Teo aloha izany ny finiavana hoe andeha tokoa anamboatra n'izany kianja be ny Mahamasina izany dia ane hijery ny fitena zava-misy marina eny ankianja ahafahana mametrapetraka ny hoe tatahaka an'izao no tetikasa ho atao anatin'ny kianja be ny Mahamasina izay fanampanantenainy ny filoham-pirenena ary ny malagasy iray manontolo moa dia saika efa nirona any amin'ny hoe tokony ho apetraka mihitsy ny fotodrafitrasa maharitra ho an'ny baolina kitra eto Madagasikara mba hisiny ny tena fivoarana, saingy ny ompana betsaka tamin'ilay fanamboarana ny kianja ny fampelezana ny vaovao samihafa teto amintsika any ka tsy tataratra ny amin'ny hoe efa nisy dinika tokoa ny nataony ny nonce apostolika na ny solotena ny papa eto Madagasikara tamin'ny kommune Antananarivo renivohitra. Dia avy hatrany moa izany dia io no vaovao ny ely eran'ny rehetra, izany hoe samy
ny atretra ny maro fa victime tokoa ny ben'ny tanàna an'Antananarivo tamin'ity raharaha ity ka nidira n'ity hélicoptère ity ankeriny atao amin'ny kianja be ny Mahamasina saingy tsy izay velively izany no zava-misy raha nitatitry ny vaovao samihafa izay efa norenesina teto anikara herimanana satria tsy ampy izany ny fanamarinana ny vaovao aloha indrindra ho an'ireo izay tokony anana ny anjara toerana lehibe ho an'ny fanamarinana ny vaovao na ny recoupement mikasika n'izay vaovao tokony ho resahana rehetra eto amin'ny firenena tsy ampy ihany koa ny fitsipi-pitondrantena ho amin'ny sehatra fanaovana politika na eo amin'ny sehatra na olom-boafidy eo amin'ny mpanao gazety sy ny sisa izany hoe isika rehetra mihitsy mila mandiny tena mahakasika an'izay satria farafakely ny tokony ho voamarina avokoa ny resaka atao eto amin'n'ity firenena ity njao miblisatra mahatonga ny disadisa lalina tahaka an'izay misy ankehitriny izao raha toko mantsy ka nambara ampahibe maso ny marina sy ny mazava rehetra mikasika n'ity raharaha ity dia angamba tsy ho tonga amin'izao disadisa izao isika satria raha nandeha tokoa ny hélicoptère ny sidina dia taorina kely ny fotoana izay nanikatonana ny vavahady tsy hidira n'ireo sinoa izay nieritreritra ho amin'ny asa vaventy anatanteraka n'ity fanamboarana ny kianja be ny Mahamasina ity dia izay zany no nahatonga ny disadisa satria tsy nisy ny fifankafantarana marina hoe inona no resaka ny fanaovana tany aloha ary inona ihany koa no nahatonga n'ilay helicoptère niditra inona ihany koa no anto ny fisiany reto sinoa izay mikasa hiditra tao amin'ny kianja be ny Mahamasina izay tsy tafiditra fa rehefa tsy nampidirina moa ny sinoa dia niditra ny helicoptère dia nampifandrindrifiana ilay izy dia lasa nakany aminy hoe fanamboarana izay nrehetra izany nefa dia ampiandanja ihany koa no mety ho fitiavan'ny olona ny ben'ny tanàna an'Antananarivo ny antony moa dia izao taorina ny fandresena ny ezinezina no natao ny bare ny Madagasikara tamin'ny baolina kitra ny kanina 5:30 dia ninina resaka baolina kitra dia izay no nankasitrahany malagasy rehetra ary nirona tamin'izany avokoa rehefa mety malagasy tsy nanavahany io na antoko mpivavahana na antoko politika na iza fa rehefa mety malagasy dia saiky nankasitraka an'izay avokoa ity lalana le ny ben'ny tanàna ity dia mety ho fahadisoana goavana ho azy satria mifanohikevitra amin'ny vahoaka izy zany hoe manohitra ny forona ny onja na ny contrevague zany no ataony ny ben'ny tanàna ka aratanty ny malagasy rehetra mironany amin'ny hoe rehefa tsy mahomby any ny tontolo politika teto Madagasikara nahoana montsy ny tontolo ny baolina kitra no ampandrosoana arak'izay izy satria io zany sisa no nanankina ny malagasy ny fanantenany amin'ny fandrosoana tsy izay kosa nefa no nambara ny ben'ny tanàna fa tsy lara-pahamehana zay fa ho azy ny zavatra fa ny lara-pahamehana raha jerena koa nefa ny lara-pahamehana tokony hitranga eto Antananarivo dia reto lavaka feno eraky ny arabe n'Antananarivo reto izay tena anjara ny kommuna Antananarivo renivohitra no manamboatra an'izany fa eo ihany koa ny fanadiovana ny tanàna sy ny fikojakojana saingy tsy izay no maika aloha fa tena lara-pahamehana tokoa ve ny fananganana ny kioska marobe eraky ny sisin-dalana eto amin'ny Antananarivo ity ary zara raha misy sisa no andanan'ireo mpandeha tongotra fa saika ahitana nyireny trano vy ireny ary ny etsy amin'nylohany ny hôpitaly Josefa Ravoangentrena valina aza izay efa nisy an'ireo karazana fivarotana voninkazo dia ny hoe sorona maika fa nananganana ny toy ny kioska itony mba homena ny hafa indray izany hoe lasa business zany sisa no ny fomba ny tantanana nyity tanàna an'Antananarivo ity tsy voajery ny tena izy la ny andro amin'ny adina kolahy ny eto amin'ity tanàna an'Antananarivo ity any ka mety ho lasa kommune ambanivohitra sisany fiafarany raha izao fahitantsika ny zava-misy marina sy ny larana ametrahana izao tontolo izao ny tanàn-dehibe sy ny kapitaly ny Madagasikara ao anatina fomba tena andeha atao hoe mijery tsy miangatra moa isika Michel Rarbe raha miresaka ny zava-misy eto amin'ny kommune Antananarivo renivohitra iresaka koa ny asa fanaovan-gazety isika izany hoe mifampitohy amin'ny toejavatra izay resantsika teto amin'ny kommune Antananarivo renivohitra satria misy raharaha moa izany iantsoana mpanao gazety hatramin'ny farany herinandro teo eny amin'ny brigade criminelle na ny BC ao amin'ny sampana cybercriminalité araka ny lohatenim-baovao izay naroso ny namana Natalie teo dia niakatra fampanoavana tamin'ny maraina teo ireto mpanao gazety ireto voalaza moa fa ny fandosoana ny vaovao mikasika n'io hélicoptère izay nisidina teny Mahamasina io no anisan'ny votoatony izao raharaha izao milaza moa ny tafika fa voatotoina indrindra fa efa nisy ny fampilazana momba ny iraka
fanarahana ny mission ataon'ny helikoptera amin'ny fiarovana ny ainy paparay masina izany. Izany hoe vaovao diso no navoaka ireto mpanao gazety ireto momba izany. Raha omena moa Michel Ralbert ary isika moa raha miresaka eto dia miresaka ny tontolo ny asantsika izany amin'ny ankapeny, fa raha omena ny tena asana sy ny lanjany ny asa fanaovana gazety dia tsisy mihitsy izany karazana fitorinana fanenjehana mpanao gazety ary tsy tonga amina toejavatra tahaka an'izao. Tsy voazao akory no misy ny karazana toejavatra sahala amin'izao ary ny fotoana tahaka an'izao. Michel Ralbert dia mba hoentsika nyraisana anjara brika iresahana mikasika an'izany, izany hoe mitombona ho an'ny mpanao gazety rehetra ny fanamariana izay hoentsika. Tsy hoe ny mpanao gazety eto amin'ny radio antsiva no inona, fa isika koa dia anisan'ny sarimpiaro amin'ity asana tao antaonany maro ity, ary averintsika izany fa raha tena mieritreritra ny mpanao gazety tsirairay manome ny tena asany sy ny lanjany ny asa fanaovan-gazety indrindraindrindra moa fa ny mpiainona, ny mpamakina, ny mpijery ny zoan'izy ireo izay tokony ho ajaina amin'ny fahazahoana ny vaovao tena marina tena misy dia tsy ho tonga tahaka an'izao ny raharaha ny asa fanaovan-gazety eto Madagasikara. Misy toejavatra moa tena mahavariana mihitsy aza Michel Ralbert raha iverenantsika fotsiny ny hoe fifidianana ny filohan'ny federasiona ny baolina kitra eto Madagasikara. Ny resaka tamin'ny fomba tena objectif an'ity toetra raha ity isika teto amin'ny radio antsiva, isika moa nilaza fa na avy amin'iza ny kolikoly, izany hoe na avy amin'ity kandida izay lany ity na avy amin'ny voalaza fa kandida mpanjakana dia tsy azo ekena izany kolikoly izany. Hatramin'ny farany herinandro teo mbola navoaka ny Radio France International na ny RFI fa 5,000 euros no nomeny ny kandida nandresy tamin'ny fifidianana io, izany hoe io lela volo io dia nozaraina tsirairay izany tamin'ny filohan'ny liga mba hifidianana azy. Misy mihitsy moa ny feo izany na ny karazana element sonore navoaka ny filohana liga tamin'ny nandraisana an'io volo io. Ny toy ihany moa izany dia nekeny ny normalisation comité de normalisation ihany ny vokatra izay notanterahana tany Toliary ary amin'n'ity tolakandro ity dia iroso amin'ny hoe fanapa-kevitra amin'ny famindram-pahefana ny filoha vaovao izany izay voafidy sy ny filohan'ny CDN ramatoa Atala Beatrice. Inona moa tiantsika ambara Michel Ralbert fa mifanaraka amin'ny ambarantsika teo ihany hoe misy hainao manjery tsy miraharahan'izany na nisy kolikoly na tsy nisy, fa rehefa lany izany andriamatora olona rakotobe dia izay no voalaza fa hoe tena marina sy zava-misy mikasika an'ity fifidianana ity dia mangina daholy ny ambiny, izany hoe teiteny isika hoe tena manana didy ny mpanao gazety amotsipositra ny kolikoly raha toka vao marina izany ary amoaka ny marina rehetra mikasika ny toejara izay tena mitranga ary ilain'ny mponina mosy ny vahoaka ny marina mikasika an'izany. Ohatra fa telo Michel Ralbert mandraky tiany androany dia tsy mety tafavoaka mihitsy hoe iza manana ny marina ohatra tamin'ilay chauffeur na mpamily ny taxi sy ny polisy munisipaly tamin'ny nitranganjavatra tetsy Behoririka izany, satria ny polisy munisipaly dia milaza fa ny fandroritana ny papian'ilay mpamily, ny mpamily milaza ampitoniana fa dia tena ninina nosotonina ny papie, izany hoe mbola anjara ny mpanao gazety ny mijery ny marina ao anatin'izay raharaha izay fa tsy vitany hoe ampitenenina ny andany sy ny ankilany dia samy milaza n'izay tiany olazaina. Zava-dehibe ny asa izany Michel Ralbert rehefa misy ny trangan-javatra tahaka an'izao dia mba mamerimberina an'izany isika, ary ny radio antsiva moa atreto izany tsy mbola dia voatotohina loatra tamina hoe vaovao diso fa mba miezaka ihany isika mijery ny marina ary mitsinjo ny mpiaino ao anatin'izay toejavatra izay. Tsy sanatria isika eto amin'ny radio antsiva akory no mpanomelesona ny mpanao gazety namana na isika no tapitrohatra amin'ny fampahalalam-baovao fa mba mitondra ny anjara birikitsika ary ararotina ihany koa rehefa miresaka ny asa fanaovan-gazety tahaka izao isika ny karery manana ny amin'ny hoe inona marina ny antsony hoe deontôlôzia sy ny etika ho an'izany tontolo ny asa fanaovan-gazety izany izay hita fa tena niaga boraraka tokoa tato ato, satria rehefa miresaka fampahalalam-baovao isika ohatra dia ny vaovao no tokony tena andeha amin'ny
ny ainao manjery ary mba tsy handokoana ny vaovao sy afantarana fa misy foronana ara-politika ny fampalalam-baovao na ny mpanao gazety dia tsy tokony hisy mihitsy aho doka andeha amin'n'itony fampalalam-baovao itony. Ny ankamaroany mantsy amin'izao fotoana izao dia vaovao resaka dokam-barotra avokoa no alefa, nefa tsy izay no tena antom-pisiny ny fampalalam-baovao. Tokony ho avahana aloha ny antsoina hoe dokam-barotra sy ny fampalalam-baovao. Fitaizana moa izany apetrakitsika izany any ankerenimanana sanatria mantsy mety hisy laza indray fa be fialonana, efa hatramin'ny ela isika n'iza na iza tonga teto amin'nyity onja-peo itika nikasa andoko ny fampalalam-baovao amin'ny alalan'ny dokam-barotra no lavintsika izay nandritra ny 50 taona any ankerenimanana, satria tsy isika mihitsy akory no andiso ny lalatsainy ny asa fanaovan-gazety na dia eo aza zany rehetrarehetra izany. Eo ihany koa ny foronana ara-politika izay mety ao anatin'ny asa fanaovan-gazety. Io no antsontsika hoe militantisma zany, ka io militantisma io moa zany no miteraka indraindray ny amin'ny hoe fioara-pefy, satria ny foronana dia tsy tehijery ny hafa tahaka ny fomba vijery amin'izao fotoana izao, ny amin'ny resaka fanatisma ihany koa nefa izany a ho an'ny olontsotra, na iza dia arahana be fahatany, natoerina be fahatany fotsiny ny olona ao anatin'izay fampalalana ny vaovao izay. Na ny an-daniny moa na ny ankilany dia mety misy izany hoe foronana ara-politika izany, ary izany no tokony hifanitsiana indrindra amin'ny eo amin'ny asa fanaovan-gazety ankehitriny mba tsy hisiny izany foara-pefy tahaka an'izay mitranga teto amintsika tato anatin'ny taona vitsivitsy izay, ary tokony hijoro tahaka an'izany mihitsy aloha ny eo anivo ny holafitry ny fanaovan-gazety mba hampafantatra ny tena asa fanaovan-gazety, satria ny asa fanaovan-gazety tsy fikaramana akory ny asa fanaovan-gazety fa tena araraha sy adidy masy ho an'ny firenena mihitsy itony asa fanaovan-gazety itony. Rehefa sarotra ny raharaham-pirenena tsy anjara ny mpanao gazety mihitsy ny voamaika manasarotra na mampidikizo ny firenena amin'ny fitaovana eo ampelatanany, fa anjara ny mpanao gazety ny manao ny arofanina na ny balise na ny contre-pouvoir ao anatin'izay raharaham-pirenena izay, ary mampiditra ao anatin'ny kadra zany ny mpitondra na ny mpanao politika sy ny sisa. Izany no tena adidy masina andrasana amin'ny mpanao gazety. Misy ko nefa ny fampalalam-baovao izay azo lazaina fa miopefy loatra eto amintsika, misy ny tena miantehitra betsaka amin'ny vaovao avoakan'ny Facebook, ary io Facebook io no inona, io no andolina sy ivavahana, saingy na inona resantsika tsy matihanina amin'ny fampalalam-baovao aloha ny facebookera, satria ny mpampalala vaovao ny mpanao gazety dia nianatra manokana momba n'izany, ary ny ofana manokana momba ny antsoina hoe fanadiadiana lalina na ihany koa fanamarinana ny vaovao. Ka ho an'ny mpanao gazety ny vaovao rehefa avoaka amin'ny ainao manjery dia vaovao efa voamarina avokoa izay tokony ho azo avoaka ao anatin'izany, satria matoa izany natao dia mba hisiny hoe ny vaovao tena marina no ambara. 50 taona teo eo no nisiny ny onja-peo ny antsiva, mbola tsy voasarimitra tamin'izany tsika, tsy hoe manamary tena akory sika na midoka tena ao anatin'izany, fa filazana ny marina ihany izany anika ray herimanana. Ny antony dia mailo isika eo amin'izay fanaovana ny gazety izay sy ny fanaovana ny recoupement. Ny mpitondra moa niezaka nanenjika saingy tsy nahita hirika mihitsy hatramin'izay ny fandimby rehetrarehetra izay tamin'ny asan'ny fanaovan-gazety teto amin'ny radio antsiva. Fa teo ihany koa ny fanomezantsiny indraindray rehefa voatotohina ny mpanao politika na ivelan'ny fitondrana na ao anatina fitondrana dia manenjika ihany koa ny onja-peo, saingy tsy misy porofo mazava ahafahana milaza fa nanao vaovao na nanely vaovao tsy marina itony onja-peo itony, ary dia mbola hotazonony radio antsiva trany moa izany fomba fijery mahitsy ao anatin'ny fampalalam-baovao izany. Izay ny matoan-dahatsoratra fa iroso anatin'ny fampalalam-baovao kosa isika. Fanomanana ny fiarovana amin'ny fahatongavan'ny Papa François no nataon'ny tafika malagasy niaraka tamin'ny tompony andraikitry ny fiarovana ny Papa hoy ny lehibe ny etat-major general ny tafika. Sidina manokana fitsiriana ireo toerana andehanan'ny Papa François no natao tetsy Mahamasina fa tsy fipetrahan'ny helikoptera, hoy ny fanazavana nome ny lehibe ny etat-major general ny tafika ny jenerali Teofila Rakotoniriana teo amin'ny fandraisam-peo nompon'Andriana Barjona. Ao anatin'ny fanomanana ny fandraisana ny Papa François izay sady filoham-panjakana no filohan'ny Eglizy Katolika, dia nanao ny fiomanana rehetra ho fandraisana izany ny tompony andraikitra ao amin'ny mpitandro filaminana, ny tafika malagasy, ny zandarimariam-pirenena, ny polisim-pirenena. Natao ny zoma fahatelopolo aogostra 2020 ny fiomanana ny fanomanana ny fiarovana simulation
an'izany a filoham-panjakana izany. Misy ny tany amin'ny asera nampiaramidy ny vato, ny lalana ivato Sarasota ivandy, ary ny iarovana ny eo amin'ny toerana onenany a dia ny nonciature ao ivandy zany. Rehefa zany dia niroso tamin'ny fitsiriana tamin'ny alalan'ny angidimby ireo toerana rehetra andarovan'ny papa eto Antananarivo, Soa mandrakizay, Akamasoa, Karmelita Pasanimalo, Katedraly Andoalo sy ny Collège Saint Michel Amparbe. Izany indrindra no nanaovana sidina manokana fa tsy fipetrahana approstationnaire suivi de redécollage teo ambony ny kianda be Mahamasina noho ny fahasarotana manokana ny toerana io eo amin'ny resaka sidina nabakabaka. Komina Antananarivo renivohitra dia tsy tokony hitsivalana intsony amin'izany fanomezan-dalana efa nomeniny tompony andraikitry ny fifamoivoizana nabakabaka kontrôle aérien izany. No tsirena manokana ireo toerana fahana manao ny antsoina hoe plan de dégagement rehetra anatao hitandrona ny filaminana sy ny fandriam-pahalemana no nandraisana izany amin'izao fivahiniana ny Papa François eto Madagasikara izao raha ny fanampanazavana hatrany. No jerena manokana mandritra izany sidina izany ireo toerana rehetra izay anaovana plan de dégagement d'urgence amin'izay fotoana mety ilana izany. Iriny indrindra ny fiarahamientan'ny rehetra eo amin'ny sy ny fiarahamisala mandritry ny fivahinana ny Papa François. Marihina manokana fa mpanamory angidimby avy ato amin'ny tafika malagasy sy tompony andraikitra ambony mikasitra ny fiarovana ny papa eo anivon'ny état-major général ny tafika malagasy no nandray andara tamin'ny sidina natao rehetra. Notsiriana mialoha izany mba ho fantatry ny mpanamory sy ireo mpandrindra ankapobeny eo anivon'ny état-major général ny tafika malagasy sy mba ahafahana mandray fepetra rehetra sy isorohana mialoha izay ambana mety hitranga mandritry ny fandalovan'ny papa ray masina. Zao no natao dia mba atomombana atsakany sy an-davana ny fitandrona ny fahalemana, ny filaminana sy ny fiarovana ny ainy mandritry ny fivahinianany eto Madagasikara. Ny tandrona amin'izany a dia ny fandraisana sy ny fivahinianany herendoza na zéro incident. Amafisiny etoana fa ny fandraisana raikitry ny rehetra no atomombana izany fivahinianana eto Madagasikara zany mba tsy hampitranga menatra ny firenena malagasy. Koa manao antsoavo amin'ny fiarahamentan'ny antom-panjakana sy ireo ambaratonga mpitondrana rehetra ary ny vahoaka malagasy mba hifanometanana mba atomombana io fotoan-dehibe io. Fa niakatra fampanoavana androany atetsy amin'ny lapany fitsarana nosy ireo mpanao gazety miisa telo izay voaroiroy tamin'ny fanelezana vaovao tsy marina raha tsy ahivona mpanao gazety ny Le Quotidien, ny 24 heures madary, ny gazety ny Valsoa ireo niakatra fampanoavana ireo. Ny iray tamin'izy ireo izay efa notazonina tetsy amin'ny brigady misahana ny Adieloka Bevava nanomboka omaly ho an'ny OGM na ho lafitry ny mpanao gazety eto Madagasikara dia mijoro hatrandre efa misy ny famotorana mpanao gazety toy izao. Toy izao ny fanazavan'ny filohan'ny ho lafitry ny mpanao gazety Andriamatoa Gerard Rakotoniriny. Mpanao gazety a misy mitory, ny fitondrana mitory tamin'ny alalan'ny hoe nanely vaovao tsy marina ny mpanao gazety anankiray a marina fa tambazotra tserasera ny asany a mahery de efa izy ohatrany mpanao gazety rehetra sady mampiasa Facebook no manao gazety ihany. De akoatr'izay koa na diara ony malalina voantso taty mahalalaady satria rehefa natao ny famotorana tao zany de nanondra ny mahery hoe nadiany loha ranom-bavao de natao famotorana koa ny nadia azy fa zato koa loha ranom-bavao ary fomba fiasanay mpanao gazety manaparitaka vaovao rehefa misotra zany ary ny olona rehetra teo Mahamasina na mpanao baka sy dia nahita an'le gazety. De nankoatran'izay tsy resahako satria tsy maintsy manaja ny tsy amparatelon'ny famotorana fa zay zany amin'ny ankapobeny le karaha ny mpanao gazety eto amin'ny division cybercriminalité eto nosy a dia miandry azy zay fanapa-kevitry ny any ambony hoe alefany fitsarana any amin'ny parke zany ny lalàna ny fiainy serasera dia mazava raha ohatra ka diso tokoa le vaovao a dia mety hoe sazy lamandy rahakarak'izay fa ny fitsarana ihany ny mamaritra ny sazy amin'ireny fa ny mpanao gazety raha ny lalàna ny fiainy serasera no jerena dia tsy miditra-ponjy fa mandoa lamandy.
Fa nanome hafatra ho an'ny vahoaka malagasy ny Papa François mialohany hatongavany eto Madagasikara, nambaran'ny fankasitrahany amin'ny fanomanana rehetra amin'ny fandraisana azy tio ela nankahery tamin'ny vavaka izay atao akasika ny fony rehetra hoy ny Papa François tokony ankalazan'Andriamanitra noho ny fahasoavana lehibe nomeny amin'ireo arena voajanahary eto Madagasikara. Raha antsika toy izao amin'ny fiteny italiana raha ny mpandika teny amin'ny fiteny malagasy izay afatra izay. Cari fratelli e sorelle del Madagascar. Rahalahy sy anabavy an'i Madagasikara. Ombany fahasoavan'Andriamanitra no tonga eo anivonareo afaka androvitsitsy. Dia n'izao sahady dia iriko hipakany aminareo ny fiarabana avy amin'ny foko miaraka nyfisaorana amin'izay rehetra efa nataonareo sy mbola ataonareo any manana ny famangiko. Misaotra anareo indrindra aho mivavaka ataonareo na nisambatan'olona na ao amin'ny fianakaviana na amin'ny isam-piangonana na koa any amin'ny hopitaly sy any fonjy. Tsy manapetra tokoa ny vavaka ka rehefa tonga any Madagasikara aho na dia tsy ho afaka mandy afa tsy toerana sasatsasany aza dia atratra anareo rehetra amin'ny alalan'ny vavaka ary talao ny tsodranon'Andriamanitra irotsaka aminareo rehetra. Ry malagasy namana malala, ny firenenareo dia malaza amin'ny hatsarana voajanahary ka noho izany dia aoka isika ilaza hoe ankalazaina ny Andriamanitra adintsika ny miaro sy mikolokolo azy, fa mbola misy hatsarana hafa izay tena ao ampon'ny Kristy sy ao ampon'ny Papa bebe kokoa dia ny hatsaran'ny vahoakany, izany hoe ny fahamasinanareo. Izany indrindra no antony atongavako ankahery anareo amin'ny finoana sady anovo soa amin'ny finoanareo. Ampahazo antsika ifanomezana io anie ny Virjiny Masina, misaotra ary mandra-piona tsy ho ela. Fa diosezy dimy amin'ireo 2020 misy no efa nahatonga ny voka mpanadinana ho an'ny sebe katolika raha nitatitra avy amin'ny foibe fanabeazana katolika na ny dinek. Isaky ny diosezy no mamoaka ny voka mpanadinana araka ny fandaminana eo anivon'ny fanabeazana katolika ka taorina ny fivoahan'ny fanadinam-panjakana vao navoaka izany. Andriamatoa Alfred Rabenandrasana miandraikitra ny fanabeazana katolika eto Madagasikara no manazava fandraisam-peo ny obin'Andriana Barjon. Ny fandaminana moa ny CPE eto amin'ny fanabeazana katolika dia isaky ny nivo diosezy amin'ny rafitry ny katolika zany, dia ny valim-panadinana ihany keo a dia isaky ny nivo diosezy fa mandefa an'izany vokatra zany izy a aty amin'ny foiben'ny fanabeazana fampianarana katolika aty amin'ny dinaiky zany. Ny famoahana ny valim-panadinana araka ny efa nolazaina tamin'ireo tompona raikitra any amin'ny diosezy ireo dia aorinany fivalian'ny valim-panadinana amin'ny fanjakana satria mba tsy ampikirotan-tsaina ny ankizy izay manala fanadinana hoe tsy afaka izy sanatrin'izany tamin'ny CPE katolika nefa mbola nao le CPE ofisiel fanadinana ara-panjakana, dia napetraka izay fepetra izay hoe rehefa mivaly ny fanadinana ara-panjakana dia apetraka ihany keo a ny valy ny fanadinana aty amin'ny fanabeazana katolika. Ny fanadinana amin'ny fanabeazana katolika moa tsy fepetra hoe afahana misonotra kilasy fa mijahatra mety mitranga tokoa izay toejavatra anankiray izay. Nanomboka androany kosa ny fanadinana bakalorea katolika ka ny taranja manokana manakery amin'izay makato azy kosa ny diplôma hoy ny fanazavana nokatra izany moa tamin'n'ity maraina ity ny taranja filôzofia. Ny bakalorea katolika moa dia efa nanomboka androany tokoa izy araka ny voalazanao, nisy ny fanomanana, nisy ny fiomanana rehetrarehetra efa tonga ara-dalàna any amin'ireo toerana anaovana ny fanadinana ny lazahadina iombonana eran'i Madagasikara.
mitovy amin'ny fanadinana baka amin'ny fanjakana ihany izy io, fa ny mampiavaka azy ary ny mampiavaka nyity fanadinana amin'ny fanabiazana katolika ity moa dia ilay spécificité zay ngamba ny mahalaza azy kokoa, dia ny fisian'ny fanadinana religion sy ny fanadinana eva na tany amin'ny CEPE io a na tany amin'ny BPC na amin'izao baka izao. Fa mahafanadinana azy dia mitovy ny taranja rehetra na misafidy série A, série C, série D, dia nampanarahana an'izay izy a, fa lay mampiavaka azy fotsiny a dia ny fanadinana hoe izay le hoe spécificité de l'éducation catholique amin'ny fisian'ny religion sy ny eva izay, na ny fanatanjahantena dia mitovy amin'ny fanadinana rehetrarehetra ihany. Ny fanadinana bakalorea katolika moa araka nylazaina teo dia hoe fanadinana iombona ny sekoly katolika eto amin'ny eran'ny Madagasikara, ary manana ny lanjany amin'ny mahafanadinana azy kosa aloha e, satria misy diplôma omenandreo ankizy afaka baka ireo. Fa tsy mametra kosa izay hoe tsy maintsy manerina zay ny olona hafa na ny orinasa na sekoly hafa hoe tsy maintsy ekena, fa manandanja ny baka katolika ho an'ny olona manome lanja azy, satria araka ny voalaza teo hoe mitovy amin'ny fanadinana rehetrarehetra izy a, manao ny taranja rehetrarehetra izy a, fa manana tombony fotsiny a amin'ny mahasekoly katolika sy fanabiazana katolika azy. Fa nahitana fianana enina isanjato ny tahan'ireo mpianatra afaka fanadinana CEPE tamin'nyity taona ity raha oharina tamin'ny taondasa, satria dia 7.5 isanjato ny vokatra tamin'nyity taom-pianarana 8.4 ity, raha 3.7 isanjato izany ny tamin'ny taona lasa. Misy ny fanadiadiana izay atao amin'izao ahafahana mahafantatra ny lesoka na tonga izay fiananany mpafana izay ahafahana manarina izany amin'ny taona ho avy. Nanambara ny teo anivon'ny faripiadidim-pampianarana eto Antananarivo renivohitra fa amin'ny talata izao no hivoaka ny valin'ireo mpianatra voaray amin'ny kilasy fahaenina amin'ireo CEG eto amin'ny Sisco Antananarivo renivohitra, hoy ny fanazavana Andriamatoa Ramananantony lalaina lehibe ny faripiadidim-pampianarana eto Antananarivo renivohitra, fanandraisam-peo ny radio Antsiva. Vohitra 67.55 ny vokatry ny fanadinana CEPE 2019 raha tamin'ny heritaona izy 63 zany hoe nisy fianana enina isanjato tamin'ny teto amina analyse de mbola tsy ampivalina zay isika fa eo an-dalana fanaovana analyse amin'izao fotoana zao, azanareo mbola tsy manana ny valina zay izay a, fa eny vokatry ny ezaka nataon'ny ankizy iny, ezaka nandritra ny taona ary vokatry ny ezaka nataon'ny mpampianatra ihany koa nandritra ny taona. Ny zavatra azo atao a dia hoe manao ino izy ity, manao fanamby ho an'ny taona manaraka, fanamby ampakarana vokam-panadinana amin'ny manaraka indray, na ny ankizy zany any tsy afaka dia miezaka, ny afaka moa arabaina izy ny mpampianatra, raha misy ny tsy ampy a dia tokony miezaka ihany koa ahafahana mahazo vokatra tsaratsara kokoa. Ny sizema zany mivoaka amin'ny talata tompoko, raha miteneza aloha somary tsy dia hoe tery fa malaladalaka ihany a, kanefa raha tsy omby dia tsy maintsy mitady solution ho an'ilay ankizy afaka, satria ny moyenina ihany no mitondra azy. Izay moa dia samy manana ny aza ny capacité d'accueil an'ny CEG rehetrarehetra, ka tsy afaka hoteneniko anareo teo firenena satria misy CEG 50 dia samy manana ny anazy zany ireo. Ny enina iray faingo 7.7 ihany koa ny isan'ireo kandida anala ny fanadinana BEPC tamin'nyity taona ity, fanadinana izay ho tanterahana manomboka amin'ny herinandro ho avy izany. Mikasika ny fanomanana dia rampitso no manomboka ny fakana ireo lazaadina eny amin'ny KNAPMAD, ary avy hatrany izany dia aterina eny amin'ny boriboritany 8 eto Antananarivo. Arantsika ny fanampanazavana. Ho an'ny fanadinana BEPC a, eo ampandaminana izay amin'izao fotoana izao, fangalana ny fametrahana ny lazadina rehetra eny amin'ny arrondissement, iarovana anazy mba tsisy fuite, arovan'ny polisy, ary fandaminana ny toerana andraisan'ny ankizy ny fanadinana. Somary repidrepitra kely amin'izao moa satria sady manomana fahatongavan'ny papa no manomana BEPC,
somary hepitrepitra kely. De zareo alaina any amin'ny kilapimady a manomboka rapitso de aterina any amin'ny centre aterina any amin'ny arrondissement anakivalo de tamin'arivo de amin'ny fotoanany fanadinana no maka an'ireo sujet ireo eny amin'ny arrondissement ny chef de centre. Nisy tamin'ny candidat manala fanadinana BPC amin'ity taona ty dia 27,525 ny eto Antananarivo renivohitra ny resahana de ny zoky indrindra 7,50 taona raha sambo indrindra de dia 10 taona raha ohatra hoarina tamin'ny heritaona izy 27,995 zany hoe ny ena ray faingo a 7 isan-jato zany a ny isan'ny mpanala fanadinana BPC amin'ity taona ity efa tsy mianatra tsony ireo. Fa mbola kandida iray no nanatitra ny antota taratasy filatsahakovidiana ben-tanàna sy ny mpanolotsaina ho an'ny eto Antananarivo renivohitra raha ny androandry. Manentana hatrandry ireo kandida tsy andry farany kosa ny etsy amin'ny ovekina ny sana vao anatitra izay antota taratasy firotsahakovidiana izay. Raha tsy ahivina dia amin'ny faharoa ambin'ny folo ny volana septambra izao no ifarana izay fanaterana ny antota taratasy filatsahakovidiana ben-tanàna sy mpanolotsaina izay. Manazava momba izay ary Andriamatoa Rakotoson Andriamiaja Jimmy filohan'ny oveka nanisany fandraisam-peo ny hajatiana Randrimisainy. Raha ny eto amin'ny oveka n'Antananarivo renivohitra dia mbola kandidara ihany no nametraka dosie ho amin'ny fifidianana ho ben-tanàna. Efa feno tanteraka ny antota taratasin'ilay kandida ny latsaka homery zany hoe milivrea ny sertifikat d'enregistrement zany zay zao anazy. Amin'ny faharoa ambin'ny folo ny volana septambra amin'ny 5 ny farany fanaterana ny antota taratasy. Manentana andreo kandida ihany zay eto anivon'ny oveka Antananarivo renivohitra mba tonga alohan'ny fotoana satria maro ireo olona milaza filatsaka kanefa ny hatramin'izao mbola tsisy tonga ka manentana ny fahatongavana. Ny dossier ilaina ho an'ny kandida dia ny déclaration individuelle de candidature pour l'élection du maire, un bulletin de naissance, extrait de casier judiciaire, un bulletin numéro 3, certificat d'inscription sur la liste électorale, certificat délivré par l'administration fiscale, une déclaration sur l'honneur des candidats, une quittance confirmée par l'attestation signée par les responsables des caisses du dépôt, une matrice de support électronique. Raison de ce line, ça ne à tous 4 exemplaires, il est aussi un candidat à créer, mais il a sa camérise, mais il a sa conseiller. Fa ny fandinihana ny fanarenana na ny réparation an'ireo niarambona nandritra ny krizy teto amin'ny firenena no anisany dinihany eo anivo ny filankevitry ny fampiavanana malagasy na ny CFM amin'izao fotoana izao. Anisany tamin'ireo mpitandro ny filaminana mantsy no tsy afaka niakatra galona intsondry avokatra izay disadisa politika teto amin'ny firenena izay. Anisany koa ny mpiasam-panjakana no tsy nahazo fisondrotana mihitsy teo amin'ny asany na ihany koa voaterina esorina tamin'izay asany izay. Manazava momba izay Andriamatoa Marc Alphonse filohan'ny CFM fandraisam-peo ny hajadiana Randrimisaina hatrany. Araka ny lalàna 2007-037 koa dia andraikitra apetraka aminay CFM ny miandraiky ny resaka fanonerana ny resaka fanarenana an'ireo olona zay niaramboina tamin'ny 2002 ka hatramin'ny afarany transition. Maro tokoa ireo atao taratasy zay tonga aty aminay ary mizara roa mazava tsara izy io. Misy tena resaka fanonerana fotsiny na indemnisation ny angatahan'ny olona noho ny voina na hazo azy. Misy kosa ireo antota taratasy zay mangataka izy mba hanarenana azy eo amin'ny asany na io matetika na io miaramila filoandahy zany na io civile fonctionnaire ka eo indrindra zany no nidininay satria misy commission io tokoa ato aminay commission indemnisation et réparation. Dia ny resaka indemnisation aloha na ny fanonerana dia manaherana ny tokoa satria mbola tsisy zany ny budget natokana ny
fanjakana hanovarana izy io ka vokatr'izay dia ny fandiniana andreo atao taratasy ireo dia ohatrany hoe manahirana anay dia natsaninay aloha fa saingy ny eo amin'ny réparation kosa dia mandinika an'izy io zahay dia misy ireo olona noho ny antony politika zany dia tsy nahazo fisondrotana eo amina amin'ny gradiny na ao amin'ny ao amin'ny fonctionnaire zany dia izay zany jerena tokoa fa moa ve hena noho ny resaka politika tokoa na tonga an'izay sa sanatrin' zany nyditrany tsy mifanatanterahany araka ny tokony ho izy ny asa zay nampandriketina azy nahatonga azy nanao any ka efa nandinika an'izy io a ay io commission io ary hoentin'ny commission amin'izao fivoriambe zay ataonay misokatra zao faharoa ny volana septambra zao zany mandritra ny ray volana zahay no eto dia tsy maintsy hamoaka décision mikasika an'io zany ny cfm fa eo amin'ny resaka indemnité. Efa nalefa any amin'ny fitsarana ny tampony kosa ny antota taratasy fangatahana famotsorakeloka atao riana ny namoana ny anaran'ireo efa nahazo izandry ho iatrany zeny fanampanazavana. Ireo antota taratasy fangatahana famotsorakeloka na amnistie zany dia efa nalefanay aony izy ireo any amin'ny cour supreme amin'ny commission spéciale indépendante pour l'amnistie. Izy moa fa nalefa ny taty aminay fa famitsangana ara-dalàna izy io misy ordonnance de création ny CSIA io ary andalany mandinika azy ry zareo satria tsy moramora izy io dia tsy juridiction eto Antananarivo mety namoaka ny didy sy mahafantatra ny hoe inona moa ny anamelohana nyity olona anankiray ity fa betsaka izy io misy avy any Morondava misy avy any Tranana misy avy any Toamasina etsetraetsetra ao zaho mino fa andalany fanangonana an'izay ry zareo mba hahafahany mamoaka ny avis juridika satria misy ireo moa ve tena tao anatin'ny periode izy io aloha raha izay moa ve tena mifandraiky amin'ny resaka politika tsisadisa politika crise politika teto amintsika ve ny nanasaziana an'le olona sa zavatra hafa sao de infraction de droit commun zay tsy maintsy jereny ero daoly zahay aty aminay aty amin'ny CFM satria miverina rehefa verina avy any izy io dia ny commission ho ato aminay ty vérité pardon dia manao ny fanadiadinako hoe inona marina hoe nahatonga ny fanasaziana nyity olona ty moa ve no ny zavatra nataony ambadiky sa no ny firehikevitra politika no nahatonga ny fanasaziana azy ka aoriana zay zany alefany zareo avy any amin'ny cour supreme akaty aminay dia mandray fanapaha-kevitra zahay ao anatin'ny assemblée générale ka raha to moa ka misy dossier tonga amity zahay ao anatin'ny fivoriambe amity septambra tya dia dininay ato izy io ary rehefa avy nanaovany commission vérité pardon fanadiadina. Dia zay vaovao zay ihany koa no mamatrana ny fampalalam-baovao antsika tompoklasy tompoko va fiankasitrana feno anao izay nanaraka izany hatramin'ny farandrina.